rh avako malala ao amn'ny tompo ho aminareo mandrakarivanye ny fahasoavany jesos a kristy tompotsika amen ny fanomponny lanitra ny fanompon'ny lanitra no asongadiny mofinainantsika anio bokyny apokalipsy toko faraky amby roapolo andinin'ny faharoa amb roapolo atraminy fahafito amb roapolo farany ny fanomponiny lanitra ny apokalipsy toko faraky amy roapolo ry avako malala dia irahantsika mahafantatra fa milazalaza ny am'lay jerosalema vaovao sy tany vaovao ary lanitra vaovao a ny aparany any ambarany jauna ami''ity faminaninyity <speaking> fa hanavao ny zavatra rehetra andriamanitra ary de indro <foreign> ho avaozyna ho anatin'izany ko ny fanimpony any an-danitra any ny andino ny fahadimy am''ity toko ty any di miteny manao hoe <language> indro avaozyko ny zavatra rehetra tsy ny tany sy ny lanitra ihany no avaozin'andriamanitra fa ny fanompoana ao aminy ihany ko de fanimpona vaovao fanompoana miavaka fanompoana mendrika any lanitra no tanterahana ao anatin'izany eto de azavain'ny faminaniny jaue fa seho vaovao mihitsy no iseho am'izany lanitra vaovao aseho zany eto zao de amara fa tsy isy tempoly intsony any an-danitra tempoly lay toerana voafetra famponiny jiosy na ny zanak'israely fa izay ny tempoly lay toerana atsiarovana ny fanatrehan'andriamanitra fa any amin'ny fanompono lanitra io de tenaandriamanitra mi vantana mihitsy no iarahnompo amy pino am'y fotoana tsy voafetra sy am'y toerana tsy voafetra rahateo tsy voafetra ny tempolyintsony ny fanimpony lanitra ary hitatsikaeo fa miova ny tontolo zay Uh, miseo o anatin'izany ka tsy hisintsony ireo fanazavan'ny tany tony ny masoandro sy ny volany fa andriamanitra sy si ny zanak'ondry raha nmarina kokoa di ny voninahitraandriamanitra mihitsy no amirampiratra hanazava ny tontolo vaovao zay arina andriamanitra ao amin'io tontolo vaovao io de toetra sy fomba vaovao no entina manompo ka tsy ho tafiditrao ireo zay tsy masina ireo zay tsy manam-pahamasinana eny ambara fa tontolo misokatra hoaniny rehetra izy raha lazaina fa hoe ny vavahadiny tsy arindrinaakory na andro na alina te ila zany fa misokatra ho am'ny sokajon'olona rehetra sy am'y fotoana rehetra ny lanitra nsaingambarak kosa fa natao ho an'ny mana-pahamasinany zany hoy ny andininy fahafito amyroapolo manao hoe ny tsymbahiditrao mihitsy zay tsy masina na izay manao vetaveta na zay mandanga fa izay voasoratra ao anatin'ny bokon'ny fiainana zay an'ny zanak'ondry ihany ry avako malala ao amin'ny tompo mazava arak'izany fa fanompona miavaka ny fanimpoana ny any an-danitra fanompoana tsyray tsy miray petsapetsa ny ami''ity izao tontolo izao ity fanompona feno ny fahamasina an'andriamanitra tena taratry ny toetra vaovao ao amin'andriamanitra mihitsy amin'ilay olona vaovao nofironon'andriamanitra araka ny teniny hoe raha misy olona ao amin'ni kristy de olombaovao ireo reo olombaovao vo no arin'andriamanitra ireo arak'izany no voasoratra ao anatiny boky no fiainana izay any zanak'ondry ka manatanteraka ny fanompoana any an-danitra reh avako o malala tsy any an-danitra ihany zany fahasantarina sy hiainany mpino de nny ankehitriny ihany ko ny mpino kristiana de miaina sahady zany fanompony lanitra izany de nny ankehitriny ka miezaka izy manala zay rehetra elanelana sy faasamihafana rehetra mba hahatonga any rehetra anana sy anananjara sy si ho tafiditra am'izany fanompoana ao anivony fiangonany izany zany zan no matonga ny fiangonatsika hanana toetra hoe fanjakampisorona mba ho samy pisorona aho an'andriamanitra avokoa ny mino rehetra lay fisoronana tsy manavaka fisoronana ho any daolobe fisoronana izay ho an'ny sokajon'olona rehetra kanefa de takina ihany ko deniny ankehitrainy mba ananan'ny fiangonana ataratry ny lanitra ka ho ita ao amin'ny fiangonana ny fahamasinan'andriamanitra ho hita ao amin'ny fiangonana ny fahamarinan'andriamanitra mba ho hita ao amin'izay manompo ny toetra masina mendrika ho any an-danitra izaho sy anao ry avako malala itsika ampianakavo finoana rehetra no vantaniny zany tenin'andriamanitra izany atonga tsika homendrika marina ny fiantsoan'andriamanitra ka tonga tsika ho isany izay hovonjena sy voasoratra ao ami'ny bokyn'ny fiainany ndahoary ataovy ampahamasinana ny fanomponao di isokatra ao anao ny varavarany lanitra ho an'andriamanitra irery any ny voninahitra amen ivavaka isika ry avako tompo andriamanitra rainay masina sy tsara indrindro misotranao lay nanavaony zavatra rehetra ka manolotra fiainana vaovao oan'izay minoso matoky anao ndretoko izay tompo manavao zany fanolora tenanay zany manolotra ny mombany tenaanay ho anao aandriamanitra ka ny fanimponay ny fitondrantenanay ny fiainanay atolotra y mba o vaovao ao aminao andriamanitra zany de raisy tompoo ny fanimponay rehetra am'izao erinandro vaovao diavinay zao mba ahitanay faombyazany isitrahanay ny fitahina ao ho erinandro feno fitahina ny herinandro zay diavinay mivavaka izay tompoo ami''ity andro anyoity ho any ireo rehetra iatrika fanadinana na any am-pianarana na any amy fiofanana na ireo zay any am-panaovana fizaranasa ireo zay hiatrika entretén samy hafa any ampiasahana sy amin'ny fiofanana ataony de angatanay manokana ny fanainao masina no ampahery tsy ampatanjaka azy reny ny fanainao masina ampahatsiaro ny tenin'zay o ao ambara ka hitenenany araka ny sitraponao ataonay sy angatanay amin'ny anaran' jesos a kristy zokonay zany vavaka izany misotra andriamanitro amen